Fampianarana vaovao efatra amby roapolo amby roa arivo dimy amby roapolo amby roa arivo an'isy sekoly tsy miankina natomboka tamin'ny fampahafantarana ny fandaharam-pianarana sy ireo fitsipika ny feno sekoly. Roland Ratsiraka ho candidat ben'ny tanàna ho Toamasina Renivohitra. Fampitehana Antananarivo ny Flora Valomanana ihany hatreto no azo antoka fa aharina izany ho Ignace Nandriamanitra. Arivany alatsinainy faharoa ny volana septambra taona 2024 manatra ny fiarabana tompoko klasy sy tompoko vavy tonga sao ato anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS asaina ampanajana ianao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny pejiny politika no isataratsika ny fiarahana amin'izao ariva izao mila fanovana goavana miainga avy ny fotony ny fanarenana ny firenena hoy ny olom-pirenena kiondalana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ho avy io hoy ny fanazavana afahana manova olona ka afaka anala izao fahalovana misy eto amin'ny firenena izao. Fanadihadiany Ando Miaratina eo amin'ny sary sinjatsariny Andre Rakotomalala. Tsy misy afa-tsy ny fifidianana ihany no lalana ahafana miala anatin'izao fampiterana eto amin'ny firenena izao ny olom-pirenena. Mila mijory ady amin'ny fahamarinana sy fanovana ny rehetra amin'ny fisafidianana olona mendrika tia tanindrazana. Fisafidianana olona ray atokisana mba hitondra ny etaetan'ny vahoaka sy hitondra ny zavatra tsy ampy amin'ny vahoaka. Iatrika fifidianana merana mandrasy diso azy izay dia ny mazava-dehibe azy tena ilaina zany ny olom-pirenena tsirairay mba hoe anefa ny didiny ao anaty zany satria karazana fototra lehibe iray ihany koa zany fifidianana mera io indrindra amin'ny fampandrosoana ety amin'ny faritra ny fokontany ety. Eny vehivavy mazoto foana amin'ny mareny anazy dia tsy mety mijoro izy. Fifidianantsika ilay volana desambra zava-dehibe anazy amin'io zany dia hoe io le fifidianana hoe akaiky vahoaka hoe afaka fampiresaka mera zany io zany hoe akaikikaiky kokoa amin'ny olona tsirairay avy. Za aloha zany efa vonona manana kara-pifidianana fa nahazo kara-pifidianana foana hatramin'izay fifidianana nisy fanesy zay. Miankina amin'ny latsabato ataon'ny olom-pirenena tsirairay no azona antoka na tsy ny amin'ny fiatsara-piainana tiana petraka ho tombotsoa ny tsirairay. Tsy andisy fanantenana indray ka anampitrotraka ny zava-misy fa kosa mitaky olona efa manana traikefa manara-dalàna ary manakaiky vahoaka. Raha fahitako anazy aloha amin'ity ohatra ny avitibitika ihany ny olona satria le fiainana koa zany rehefa me mafy dia ohatrany hoe mahazo tsiny voalohany zao aloha dia mipitondra. Dia eo zany ny olom-pirenena tsirairay raha ohatra hoe aty amin'ny faritra misy anay dia ohatrany hoe manana fahavitrea satria isafidy tena olona zany izy hitondra fampandrosoana fiovana eto amin'ilay faritra misy ety zany. Mba hifidy daholo dia hifidy an'izay sitraky izay sitrapony ety no mety amiko tiako. Mila fiovana mihitsy fa saingy tsy mety. Raha amin'le resaka politika aloha no resahana mety le mpitondra mihitsy koa tsy mampiveta dia ohatra manao izay sitrapony daholo dia zay fotsiny mampatonga le tsy miovaka. Olona mifandray vatana amin'ny olona dia manontany ny hevitry ny olona hoe ahoana ty ahoana natao ohatran'ny zao manko ohatran'ny tsy manontany ny hevitry ny olona dia ohatran'ny hafahafa be izy tsy fantatra inona ny tena hevitra. Ny heviny ve zany mety fa ny hevitry ny olona tsy fantatra zany le fantiny azy no. Tsy betsaka ny tsy natanteraka ny hoe zavatra hoe mitenenina tamin'ny fifidianana. Olona tena rasan'olona zany zao dia olona hoe afaka hoe fampiresahana afaka fanolotra sosikevitra. Manoloana izany mitaky fifidianana madio sy mangarara ny olom-pirenena. Andrasana zany dia fahamarinana valiny marina sy fahamarinana ny engany mba tsy hisy le hoe alala-batsy ny fetsifetsena sy ny fitiavan-tena sy ny fitiavan-tseza dia mpakalana koa tokony tsy hisy ao anatin'io fa tokony fifidianana madio mangarara zany mba tokony misy. Mifidy dia ety zany mety ampandrosany ihany dia firenena dia ino no vidinako fifidianana madio dia mangarara dia samy dia mbo mivoaka ara-dalàna koa hoe mbo ty le marina. Mahaitra mijery tsara rehefa mifidy izay olona tena anona no vidina. Fifidianana manakaiky vahoaka ny fifidianana ben'ny tanàna fototra ingan'ny fampandrosoana raha teo ny vondrom-bahoaka paritra tsinjara-pahefana. Raha ny tety androm-pifidianana ny 5 septambra 2024 manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 9 septambra 2024 amin'ny 10 ora ariva ny fananterana nantota taratasy ho an'ireo mpirotsaka vidiana. Ny 20 septambra no ivoaka ny lisitra vonjimaika. Ny 2 oktobra hatramin'ny 12 oktobra farifatarany no ivoaka ny lisitra ofisialy. Manana 27 ora aorian'izay ireo tsy afa-po, 27 ora ho an'ny fampiakarana amin'ny any filakevim-panjakana raha mbola tsy afa-po tamin'ny fanapahan-kevitra ny seni.
Ny 12 Oktobra farafatara ny famoahana ny lisitra sy ny toerana misy ireo borofondatsambato. Hanomboka ny 7 Novambra hatramin'ny 9 Desambra kosa ny fampelezan-kevitra. Ny 12 Desambra no androm-pifidianana ary ny 14 Desambra farafatarany ny amoahany seniny vokatra fonjimaiky isaky ny faritany raha ny vaovao. Mbola eo amin'izay vaovao izay hatrany dia tsisy fampandrosoana vanona raha olona tsy manara-dalàna sy mpitondra gaboraraka no misy eto ho hatrany ireo olom-pirenena. Izany anefa no sary misy eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Simba ny toe-tsaina potika ny fiarahamonina anikasamanao izay patany ny rehetra. Fanadihadiny Ando Miaratinina eo amin'ny sary sindatsara ny Andry Rakotomalala hatrany. Lavitry ny afo ny kitahitra resaka fampandrosoana an-tanàna no resahany eto Antananarivo renivohitra ho ny olom-pirenena. Gaboraraka tsy fanaran-dalàna no manjaka eto. Sa manao izay tiany atao ny rehetra, tsy misy intsony ny sehatra ifanakalozany eo amin'ny mpitantana sy ny entiny. Le lalàna angamba mety tsy miara satria ohatra me gaboraraka le izy. Zay izy fahita raha ohatra tany amin'ny fitondra taloha ohatra dia manara-dalàna ny olona voafetra ihany. Taloha resaka tseny ireny zao dia taloha tsisy an'izay. Tsy dia misy mivarotra tena amoron-dalàna be fa zao ohatran'ny hoe samy manao dia tsy manara-dalàna ny olona resaka tsena. Resaka fandaminana ankapobeny izany, ino moa izany fandrosoana anatina loto? Tsisy fa dia vao maika miaina arak'izay azo ny ainany fotsiny ny olona satria ny olona izany lasa zatra anatina tsy fanarahan-dalàna. Olona lasa atao hoe ny teny ihany ilay indiscipline dia incivisme izay no manjaka raha ny toe-tsain'ilay olona amin'izao efa tsy voafehitsony. Tsy haiko hoe ny fahasarotan'ny fiainana sa inona tsy fantatra. Fa le toe-tsaintsika gasy mihitsy izany nefa tsy eo intsony fa mila fiovana. Manao ny daniny kibony le manana andraikitra rehetra ka zay zavatra izay tokony mba mila fivoarana zany, tokony mba hisy fahatsiarovantena ho an'ny olona rehetra, mba mila olona vanina zany ny firenena. Miatrika mivantana amin'ny sosialim-bahoaka ny tsy fahaiza mitantana. Vidim-piainana tsy voafeh, tanàna maloto, lalana potika. Izay sisa no endriky ny renivohitry Madagasikara. Na ny tsena zao ohatra hoe tsena zao dia lasa feno daholo tsena rehetrarehetra fa tsisy ohatra taloha tsony hoe voatokana azy daholo ny tsena fa zao misy tsena daholo na any amoron-dalana rehetrarehetra mihitsy. Raha diniana amin'ny trano ity zao tena tokony tsy ohatra zao tena ohatra mba sondrotsondrotra kely ny fanambarana ny lalana ity fa tena tsy neto ny fanambarana azy. Ohatran'ny hoe manao zay alanina azy fotsiny izy zany fa tsy nandray andraikitra izay tokony ho izy. Tsy fandriam-pahalemana, ny erisetra, ny loto, fako miparitaka eto tseroa, tsisy fandraisana andraikitra. Tsy hitako izay hoe zavatra misy mivoatra eto amin'ny fahadiovana indrindra amin'ireny kanal didin'ny commune tsy fantatro na pipana izy. Dia anankiray koa eto koa ny jiolam-panendaka dia misy foana isan'andro. Io dia tena zava-doza mihitsy io, manalavitra amin'ny fampandrosoana ny firenena angamba zany raha sy diso. Dia tena le vidim-piainana mampilay miantra daholo zany, mahantra fa efa mividy nefa tena rehefa amin'ny tany. Izay zavatra izay zany mba hoe tsara raha mba misy maheno amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao io fa tena mampijaly vahoaka loatra, tsy miafy ainam-bahoaka mihitsy. Mila olona manandraikefa narina azy Antananarivo fa tsy vitan'ny resaka sy sehoseho ivelany fotsiny izany eo ny olom-pirenena. Tanolo-tokana fa mitaky fiara-miasa sy fiara-mientany rehetra mba tena hiantraika amin'ny isam-batan'olona ny fanovana sy ny fampandrosoana. Fa goavana ny fanarenana miandry izay ho ben'ny tanàna manaraka eo eto Antananarivo renivohitra. Zava-dehibe ny fandavatena ny filoha Marc Ravalomanana ary nara izao fampotehana misy izao. Azo antoka fa izy ihany hatreto no afaka mifehy ny fanarenana ao anatin'ny fotoana fohy. Mitaky fahaiza mitantana, mitaky fahaizana mampianatra toe-tsaina miabo ary fahaizana miresaka amin'ny vahoaka ny zava-misy. Tsy ny foto-drafitrasa ihany mantsy ny potika eto fa hatramin'ny toe-tsaina indrindrandrindra. Fanadihadiana eo amin'ny sary sindatsarany Tahirine. Tsy hiadinkevitra fa potika Antananarivo amin'izao fotoana. Mafy ny asa miandry izay ho ben'ny tanàna manaraka eo, manoloana ny fahampotehana misy. Eo ny lafin'ny foto-drafitrasa, fa eo indrindra koa ny fahampotehana toe-tsaina izay tena olana fototra. Nozarina gaboraraka, nozarina tolorana fa tsy nampianarina hiary vao mihinana. Tsy tonga ho azy ny fahampotehana, fa misy tompon'antoka atao ambadika izany.
tsy ny vahoaka irery no nizarina tolorana fa atramin'ny mpitantana ka miandrandra vola fanampiana avy amin'ny fanjakana Foibe vao afaka anovany fahavoazana Antananarivo. Ny any sasany indray vola tokony hiditra ao anatin'ny kitapom-bolan'ny commune omena orinasa manokana tombotsoany koa tsy mahagaga raha potika Antananarivo ankehitriny. Manakaiky ny fifidianana mandeha sahady indray ny fampitam-bahoaka ataony sasany izay efa niaraka ninana tamin'ny mpitondra ihany teo aloha saingy miketrika irotsaka ho ben'ny tanàna ka miezaka milaza ny faharatsy ny fanjakana amin'ny fitantanana ny tanàn'Antananarivo amin'izao. Olona betraka efa toa ny filomarika Ravalomanana irery ihany hatreto no azo antoka fa afaka manarina any Antananarivo hoy ny fanehoan-kevitra. Mbara tanàna Antananarivo raha mahatsimbola avy any fanjakana no rasana io savovoka velona io maky miamaty io fahaizana mitantana ka io tsy resaka hoe tsy manambola ny fanjakana anampiana an'le commune fa fahaizanao mihitsy ny mitantana mahafantatra hoe ahoana ny amanao zay hoe olona tontolo ambonivohitra zay. Ny tontolo ambonivohitra io na resaka reny dalina narina rano maloto reny tokony anaty plan io hoe satria le tanàna ty mihitsatra Makaria dia ataonao tohizanao makany koa zany iny fa ito Antananarivo angahinao mahita an'izany tsisy ane feno trano vao feno olona mamorona trano iny amin'ny bypassy ity andotapenaka sinsisa io fantanange mba jereo mba nytany hoe misy plan na ego ve ao tsy misy mba misy plan ve création na lalana ty zany tokony lalana servitude any passage ndrehetra lala kely sy ny farany any de zay nge io ka satria tsy hain'le olona ny atao hoe gestion de l'espace urbain samy manao fa hoany ka le zavatra fa lefa fahoany de io safiritaka ambony ambany ary manarina an'io any mienjana indrindra de zako anisan'ny resako koa ty hoe ny fitantanana tanàna mitovy fitantanana société ihany hoa io anakoroa ihany any zavatra mitranga mba to mahomby anao voalohany rehefa tena sarotra be ny situation misy de voatazonao tam'le izy teo iny lay tanàna na vitanao nanatsara anazy zany fa raha ohatra tsy voatazonao tam'izy teo fa nianto tongany io de tsy mahay zany ianao ko de misy eto Antananarivo miaratsy ny tanàna izy mpitondra fanjakana nge manaiky an'izany nisy ministra nalaza be tsy misy nge naka zany hoe potika tanàna Antananarivo ny apotika zany izy io dikany tsy mahay ninina zany la nitatana atao tsy nahomby zany izy fa raha nahomby zany izy de nijanona tamin'izy nitantanan'ny filomaraka Ravalomanana zany io satria tamin'ny tsara ny tanàna Antananarivo ary mivoatra fa sao sy potika ko. Ankoatr'ireo dia isan'ny olana lehibe ho an'ny renivohitra ny fomba fijeriny malagasy fa toerana azahoana mitady vola aingana eto amin'ny renivohitra vokany mibosesika eto avokoa ny malagasy rehetra. Raha ny zava-misy no jerena dia hatrany amin'ny 20% ponina eto amin'ny renivohitra dia velomina avokoa fa tsy mamelona ka zary vesatra ho an'ny renivohitra izany. Na ny fanariana fako etseroa aza dia asa goavana ho an'ny mpitantana manaraka eo ny fampafantarana ny malagasy mandalo sy monina eto fa miteraka voka-dratsy mitaky olona entitra amin'ny fitsipika saingy afaka mahay mifampiresaka amin'ny vahoaka izay efa sahirana ara-pivelomana izao izany. Tsy ho mora ny fanarinana ny malagasy amin'ny lafiny toe-tsaina ary mitaky olona manana traikefa izany vao hotafarina Antananarivo. Zava-dehibe ny fahavonona ny filomarika Ravalomanana anarina izao fampitoehana izao ary azo antoka ny fiarenana ao anatin'ny fotoana fohy raha ny traikefa nasehony sy ananany teto amin'ny firenena hoy hatrany ny fanazavana. Zay koa no irosotsika tanteraka ao anatin'ny vavaony politika tsy voafehintsony ny fahamarony antoko politika eto Madagasikara. Vokany tsy mitsahana ny andraikitra tokony hosahany ireny antoko politika ireny eny anivony fiarahamonina kapotika ny firenena. Ao anatin'izany ny fanabeazana ny olom-pirenena, ny fampianarana ara-potokevitra ireo mpikambana ao aminy. Zary fototra famitaham-bahoaka ihany koa ny akana fahefana mba azahoana tombony ny fanaovana politika eto amintsika ankehitriny ary profon'izany ny firoborobony tsy miankina amin'izao fotoana izao. Fanadiadiana eo amin'ny sary sinjatsariny Tahirinena Atrandy. Tokony olesina ho an'ny vahoaka malagasy ny fihetsika naseho ny reson'ny bavam-bahoaka lany tamin'ny anarany tsy miankina izay nivadika nanohana fanjakana Avy-Etrandy raha vantany voalandy tamin'ny fifidianana osolom-bavam-bahoaka. Isan'ny mahapotika ny firenentsika sy ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara ireny hoy Ignace Randriamamizafy. Ny vadi-pitokisana tamin'ny vahoaka izay nametraka fitokisana taminy ireo sokajiana fa tsy miankina. Raha tamina firenena mandroso dia sarotra ny azahoany tsy miankina toerana saingy eto amintsika dia fomba iray azahoana seza ialokalofana ary paikady politika
tsy misy fanaovana politika izany ka hoe tsy momba anatsy na aroa fa rehefa tsy momba ny fanjakana dia manohitra azy fampitam-bahoaka ny ankoatra izay ho ihany imiasa Randriamamizafy. Misy fanovana lalàna tokony atao ho an'ny fanaovana politika eto Madagasikara. Fa any Angleterre tsy misy olona mirotsaka indépendant zany, any Allemagne tsy zany anatina parti politika daholo. Ataontsika lalàna eto hoe ny etoko politika dia akafahefana amin'ny alalany fifidianana kanefa ny mamela ny indépendant tsika ny mirotsaka de ny indépendant zany makafahefana amin'ny alalany iny fa maninona ny etoko politika terenao tsy maintsy manao congrès tsy aiko isaky ny taona de tsy maintsy manao projet de société de lazainao fa maka fahefana amin'ny alalany fifidianana azy fa ny indépendant tsy maniry anazy mihitsy anao congrès tsy maniry anazy anao projet de société nefa izy apetraka ao milahatra amin'ny antoko politika izay akafahefana amin'ny alalany fifidianana zany ange fa rafitra tsy mandeha amin'izy daholo tsy mandeha amin'izy zany ka de milaza ny olona hoe ka zay leo mpanao politika fa ny indépendant no tena mpanao politika fetsy ratsy indrindra de miteny an'izany ny indépendant no tena mpanao politika fetsy indrindra ary manimba sy manapotika fanaovana politika eto Madagasikara. Ny indépendant io akana tamin'ny fatelo ka barabarengy io averiko tsara zay tsy ny etoko politika no manimba ny fanaovana politika eto Madagasikara fa ny indépendant ary reo sady tsy manana foto-kevitra raha politika ijirony no tsy misy rafitra mifehy anazy ary ireo no tena manimba raha tiatsika renina aloha zany pratique politika eto Madagasikara de ataovy lalàna ndray mandeha indray hoe tsy afaka mirotsaka raha tsy anatina parti politika ny olona anankiray zay raha zay. Faharoa raha tiatsika andeha io pratique politika eto Madagasikara fa tsy anovany rafitra république de zao apetra hoe zay etoko politika tsy mahatafiditra olona lany amin'ny assemblée tonga de s'auto dissoudre zany hoe tonga de ravany izy ary tsy afaka manangana parti politika intsony ilay olona namorona an'iny de zay io raha mavita an'izany tsika de mihena anisan'ny etoko politika aloha voalohany ary manaraka rafitra anaty parti politika daholo ny olona mirotsaka. Ho avy ny fifidianana ho ben'ny tanàna ka tokony ahaka-lesona tamin'ireny ny olom-pirenena tsirairay raha aneho ny safidiny. Ny olona ao anatina antoko politika ihany no azo antoka sy mazava ny foto-kevitra ijorony sy hoentiny ampandrosona ny tanàna. Ireo sokajiana tsy miankina kosa dia fetsy sy tsy azo antoka raha ny fanaovana politika ho ihany ty mpanaraka ny raharam-pirenena. Ny tany manao ny rafitra fédéral rehetrarehetra zay ny rafitra fédéral de système anglo-saxon, ny américaine, ny anglisy, ny allemane, Brésil anisy manao an'io, Nigeria ty Afrika, Inde ary na ny Rosiana koa aza manao an'io. Am'ireny tsy de mahita atoko politika motrany telo ianao roa ary tena misy le fandimpiasam-pahefana izy atoko politika rony. Ny américaine ohatra, ny anglisy tamin'ny fifidianana farany teo tamin'ny anglisy moa manao rafitra parlementaire izy monarque parlementaire ho avy ndray zao fifidianana maire de indépendant de rehefa vao lany zalahy de mivadika reny fanjakana reny izy kagia ma-indépendant zany hoe firy ny indépendant lany tamin'ny fifidianana député nisy any dimapolo fa firy zao tsy haiko efapolo mahery lasa fanjakana any de indépendant ve zany reny soko zay ma-indépendant zany ka zay nge lazaiko hoe le rafitra mihitsy le rafitra ifehezana an'io zany tsisy mandeha amin'izy lany andro daholo ka raha vo rafitra lany andro tsisy fehezana anazy le hitondranao firenena de iny efa raha aniko nefa mety tsy nety nefa le tsisy mieritreritra misy ty nge tsy mety de ty tsy mety atao ty avaozana ny fanjakana moa de janony foana izy de izy mety aminay koa zay nge ny problème. 20 mahery ireo antoko politika voarakitra antsoratra eto Madagasikara na de zany aza nefa tsy misy tsy mahalala fa vitsy amin'ireo no tena mandray anjara amin'ny fiainam-pirenena. Ny sasany dia fantatra anarana fotsiny, ny sasany dia noforonina mba ilatsahana amina fifidianana ary tsy hita taratra intsony taoriny fareseny tamin'ny fifidianana. Ny sasany kosa dia noforonina taoriny tranga politika na tsy manana foto-kevitra mazava aza. Fa iverina vetivety atao anatin'ny vaovao makasika ny fifidianana izay tanteraina ny faraika ambin'ny folo ny volana desambra izao tsika ankoatra ny Filomary Karavalomanana izay efa nanambara tamin'ny fomba ofisialy fa ho isan'ny kandida ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra ny 2 desambra izao dia nanao fanambarana ihany koa ny solombavambahoaka Roland Ratsiraka ny farany herinandro teo fa ho isan'ny kandida ao amin'ny commune Toamasina renivohitra. No mafisiny fa ho fanarenana any Toamasina sy ho fanoizana ny tolona indrindra izay efa natomboka ary ny ady amin'ny kolikoly izao fanapahan-kevitra izay noraisiny izao. Fa ny adadiana eo amin'ny sary sy tsara ny atahiriny. Potika ny renivohitra be tsy mitsaraka tsy azo jerim-potsiny izany fa tsy maintsy mandray andraikitra isika hoy ny solombavambahoaka Roland Ratsiraka.
Isan'ny olana goavana ny fiakaran-tany kolikoly izay mahazo vahana ao Toamasina renivohitra ka miteraka fahapotehan'ny tanàna izany. Ny lalana tapitra potika hatramin'ny mpangalana misy mivarotra amin'izao ho iatrany ity solombavambahoaka vao fito tao Toamasina voalohany ity. Tsy ny olona akaiky ny fitondrana no heverina fa afaka anarana ny Toamasina raha ny 5 taona lasa ho an'ny komina renivohitra Toamasina koa tsy maintsy horaisina ny andraikitra. Efa diriantsika fa ny kolikoly manjaka tanàna eto, ny kolotsaina zay napetraky ny fitondrana zao io. Hitantsika fa tsisy raha manjary ny lalana, tsisy raha manjary ny fifamoivoizana, tsisy raha manjary raha jiaby amin'ny lameria koa dia oka zay mijaly loatra mivoaka ny Toamasina, mangidy ny fiainana mivoaka ny Toamasina ary matsiaro tegna sahirana tanteraka. Ka noho zany solombavambahoaka dia manam-pahefagna agny amin'ny Assemblée nationale. Tompony mangatakatiny izy rehefa mangataka hoe amboaro ny lalana. Tompony mangatakatiny izy rehefa mangataka hoe azaroagna ny vahoaka azatrongisana amina bulldozer, olona mipetraka 20 taona amina toerana anankiray. Tsy azo ekegna zany. Tsy zany mitsy ny endrika ny zavatra zay namboarinay taloha ary hotaterahanay magnaraka. Fa mila fifampiresagna. Misy tragno narodako teto, tsika nagnamboatra lalana, tsy misy olona menomenagna, tsisy banderole nitsangana fa nahazo fafampo daholy, malahelo le olona tragnony narodana ka izy kosa nagnamboatra tragno ambony lalana. Fa tsisy olana satria nagnino voarindra tsara ny fagnajagna ny zon'olombelona, zo fototrisambatan'olona ary ny lalagna velona sy ny fomba fiasa mendrika sy madio. Ankehitriny tsisy raha manjary dia zay mahatonga anako manapa-kevitra zay mpiara-miasa jiaby hoe tsy maintsy arovagna Tamatavy, tsy maintsy sauvegna Tamatavy. Anisan'ny zavatra tsy maintsy enjehako ihany averina amin'ny laony espace vert jiaby namidiny zare io, tsy magneky anio atsika satria mpangalana zao andro maraina za vao nanao fotigna tagny efa misy ino agnarany izy ity piqué daholy andeha namidiny zare koa mpangalana. Za namboly filao jiaby mpangalana, za be ny tanàgnany Tamatavy, ekipanay nagnamboatra an'io. Ary zay tsy mangataka an'io atao aminay, amin'ny agnaranay, fa ajanagna hoan'ny vahoaka ny Tamatavy. Magnino ndraiky zare malaka anazy? Non, oka zay, oka zay. Fanapahan-kevitra noraisin'ny Roland Ratsiraka mba hijerena manokana ny tombotsoan'ny renivohitra Betsimisaraka izao ny firotsahany ho ben'ny tanàna izany raha ny fanazavana hatrany. Ka ambarako eto tomponay Tokovavy ny firotsahako ho candidat. Ankoatr'izay dia nilaza i Roland Ratsiraka fa ho fanohizana ny tolona natomboka izao fanapahan-kevitra izao ho fanarenana any Madagasikara fa tsy ho an'ny Toamasina irery andry. Mpanao politika roa izany hatreto no efa nanao fanambarana ofisialy fa ho isan'ny candidat ben'ny tanàna tamin'ireo izay nirotsaka ho candidat filoham-pirenena saingy nitsipaka ny tsy fanaran-dalàna tamin'ny fifidianana iny dia ny filoha Marc Ravalomanana izay ho candidat ben'ny tanàna eto amin'ny renivohitra Madagasikara sy i Roland Ratsiraka izay candidat ben'ny tanàna ao Toamasina voalohany. Pejy fampianarana kosa indray tsy vitsy ireo sekoly nanomboka ny taom-pianarana tamin'ity alatsinainy ity, indrindra fa ireo sekoly tsy miankina. Ny 7 septambra ho avy izao moa ho an'ny fidiran'ny mpianatra ofisialy ho an'ny taom-pianarana 424 sy ny taom-pianarana 524 raha ny tetiandro avy amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Natokan'ireo sekoly tsy miankina ionana amin'ny mpianatra sy ny mpampianatra ary ny tompon'andraikitry ny sekoly sy ireo ray aman-dreny ny andro voalohany ity. Fotoana ihany koa nanaovana jeritodika ho an'ny lesona tamin'ny taondasa ho fanazarana ny sain'ny mpianatra fanadiadiny andro miaratina eo amin'ny sary sindatsariny Andry Rakotomalala. Misy tamin'ireo sekoly tsy miankina no nanomboka ny taom-pianarana vaovao androany. No ny fandaminana sy fandaharam-potoana manokana eo anivon'ny sekoly dia tsy maintsy naroso herinandro mialoha izany ho ny tompon'andraikitry ny sekoly iray tsy siny ny fanapahana betsaka. Fotoan-dehibe ho an'ny sekoly ny andro voalohany toy izao ionana amin'ireo ray aman-dreny sy ireo mpampianatra rehetra ahafahana mampafantatra ny fizotry ny fampianarana amin'ny ankapobeny. Eo ny fampahafantarana ny fandaharam-pianarana mandritra ny taona, ireo fitsipika mifehy sekoly sy ny fifampitondrana eo amin'ny tokotelo mamasana andro dia ny ray aman-dreny ny mpampianatra sy ny tompon'andraikitry ny sekoly. Ankoatra ny fampianarana amin'ny ankapobeny, hiavaka ny taom-pianarana ho an'ity sekoly ity, hotariana amin'ireo karazana fiaramboly sy taranja hafa tao ny lomano, zaitra, lakozia ireo mpianatra. Tanjona ny ampitomboana ny lentan'ny fahaizan'ny mpianatra. Andiniky tsika hita mihitsy hoe nisy fisondrotana ilay vidim-piainana dia
mba manaraka an'izay zany satria ny karaha mampiasa zany tokony mba asondrotra ihany koa ohatr'izay dia tsy maintsy natao zany zavatra zany. Eo amin'ny le 5 ny farany fandoavana ny écolage amin'ilay volana hitsahana dia raha ohatra zany tsy vita amin'ilay ray aman-dreny eo ilay izy dia tsy hoe masika be zahay fa mba manao fifampirarahana amin'ny tompona andraikitra ara-bola zany zareo. Tsy mikely soroka ny ray aman-dreny fa manao zava-dehibe ny fianarana ankizy na eo aza ny fasahirana na andavanandro. Ny fianarana ara-teo no fanohitra ho an'ny fampandrosoana sy lova-tsara indrindra. Ny tombo tsy nitovy toy ny isan-taona ny mpianatra nanoratra anarana ho an'ity sekoly ity. Isan-taona zany eo amin'ny 700 eo zany ny isanay 3 semaines après ny rentrée dia izao zany efa tratra zay izy zay efa mahatratra 700 zany zao ny effectif ao. Betsaka ny mpianatra vaovao. Olana goavana sedra ny ray aman-dreny tsy fahafahana mandony saram-pianarana araka ny tokony ho izy. Tsy maintsy nampiakatra saram-pianarana sy saram-pisoratana anarana. Manodidina ny 3,000 hatramin'ny 4,000 ariary nefa ny sekoly manoloana ny zava-misy ankehitriny. Tranga izay efa nampahafantarina ireo ray aman-dreny herintaona mialoha. Na eo aza nefa izany, misy hatrany fifampirarahana ataony ray aman-dreny raha misy antony tsy ahafahany mandony saram-pianarana mihoatra ny daty efa napetraky ny sekoly. Ny ora feno zany ho an'ny fampianarana dia tsy banga mihitsiny fa le activité zany mitady ora hafa zany izahay anaovana andreo activité ireo. Ny nahatonga ny sekoly zany ny fidy manokana andreo dia satria tena ilaina amin'ny fiainana andavanandro zany ireo activité ary hita mihitsiny hoe rehefa reraka ny ankizy dia manao andreo activité ireo dia hita hoe mitombony ireny fahavitriana ao anatin'izy ireo. Ny datin'ny 9 septambra ho avy izao no manomboany taom-pianarana 420 ofisialy raha ny tety andro navoaka ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Manana herinandro ireo ray aman-dreny iomanana amin'ny fiatrian'izany. Raha ny zava-misy, mbola maro no tsy nahavita akory na ny fisoratana anarana na ny fividianan'ireo fitaovan'ny mpianatra fa miandro ny ora farany manoloana ny fahasahiranana. Fa ankoatra ny fampidirana mpianatra izay dia isan'ny makakaika ny isam-baravarana ny tsy fisaharan'ny fiakaran'ny vidim-pianana amin'izao fotoana izao. Tamin'ity volana ity izao dia nahitana fisorotana indray ny vidin'ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro toy ny lafarinina sy ny siramamy ary ny vary. Tafakatra hatrany amin'ny 1000 ariary ny iray kapoaka amin'ny vary eny amin'ny mpanjara. Fanadihadiny ny sitraka Ratovina Mbinitsoa eo misaritsy ndatsarany ny Arotanjana. Ankoatra ny fitaovan'ireo mpianatra dia misontra izay tsy izy ny vidin'ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro eny an-tsena. Mena hoy ireo mpivarotra ny fanjifan'ny malagasy ny vary foto-tsakafontsika noho ny fahalafosana. Manafosafo ny 1000 ariary mihoatra aza ny kapoaka eny an-tsena. Hita ho nisy fiakarany daholo na siramamy, lafarinina, ny vary koa tena niakatra. Ny volana ty hita koa tena niakatra ny vary. Malala lony dia makolika, dia ridelix. Izanako efa mivarotra 700 zao ny misy ty malala londo dia ty koa mivarotra 700 ny makolika dia ny ridelix koa mivarotra 5000. Zay no tena hitana fiakarana. Eny ny fianana be dia be mihitsy le fanjifan'ny olo satria taloha zao mividy ray gony dia amin'izao tapa-gony na 20 kg na 30 kg. Mampiasa zany tokony ho miakatra amin'ny orinasa rehetrarehetra any tokony miakatra ny karaha mampiasa dia amin'izay mampitombo amin'ny mpanjifa mako raha hoe miakatra ny any dia ty miakatra koa ny mpanjifa ny anay. Fampianana ny kapoakam-bary arotsaka no ahafahan'ny malagasy mitazonaina ho velona. Tsy vitsy ireo tsy mihinana amin'ny antoandro, ifehezana ny vola mivoaka. Tena mafy aloha ny fiatriana an'ilay satria ny olona mahay mitombo nefa vidim-piainana miakatra foana tsy misahatra miakatra nefa ny asa tsisy. Tsy maintsy manaina kapoaka fa izy moa tsy maintsy hohanina satria efa foto-tsakafo dia tsy maintsy hohanina dia aina fotsiny kapoaka dia rehefa mihinana dia zay. Mafy tena mafy fiatriana an'ilay izy dia miezaka eo amin'ny fiainana. Zay zao ny hitako hoe vahaolana mila mitady zany. Kapoaka aloha tsy azo ahena ny kapoaka satria nisy any zaza rehefa mitombo fa ianao zany no mila miezaka mampitombo vola miditra. Katran'ny lanjam-bola maivana valerana roaly zany tena tsy mitentsony amin'izao. Zay ngana aloha ena tsefatsefa nefa raha ohatra anay aloha le vatra mandeha dia amin'ny tao indray tsy mihinana fa zay hitanay any an-dalana zany no hohanina dia le eo an'le
eo an'le hoe inona moa izy teo le sakafo ambanivohitra zany tsy eny tsy de hoe ambanivohitra be makaiza aloha satria ny voky be koa tsy misy hatreo fa hoe mba mahazahaza aloha zany de mba zay fotsiny fa mba ohatra hoe mba mitady vahaolana zany ny vahoaka amin'izao fotoana izao satria tena mihasarotra mifena. Hatreto dia mbola tsy hita mazava ny vahaolana haingana sy maharitra ahafahana mamaha io fiakaran'ny vidim-bary io eto Madagasikara. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa dia mampiahiaha ny mpitsabo atsy Afrika Atsimo ny nahitana zazamena vava mitondra ny tsimikaretina VIH sida. Efa misy anefa ny fanafody ary maimaim-poana izany. Eo ihany koa ny fitsabonana isoroana ny fifindrany ny tsimikaretina amin'ny zaza ao amboka. Liva Vonjiniaina sy Mathieu Francis no mitatitra amintsika ny antsipriany izay. Tombanana roa alina sy iray hetsy isan-taona ireo trangana VIH vaovao. Mamely ireo ankizilahy ny 17 taona. Raha ny taremarika hatrany, zaza 3 hetsy sy iray tapitrisa mahery no miaina miaraka amin'ny VIH maneran-tany. Araka izany dia olana ho an'ny sampandraharahan'ny firenena mikambana misahana ny ady amin'ny sida na ny ONU sida ny fifindran'ny VIH sida amin'ny zaza ateraky ny reny mitondra ny tsimikaretina. Tamin'ny tapany voalohan'ny taona ity, zaza 230 no teraka nitondra ny tsimikaretina VIH tao amin'ny faritry Gauteng ao Afrika Atsimo. Izy anisan'ireo firenena manana tany ambony indrindra maneran-tany amin'ny VIH. Eo amin'ny 27 isan-jaton'ny mponina ao aminy dia miaina miaraka amin'ny VIH. Eo amin'ny 5 alina sy iray hetsy eo isan-taona ny trangana sida vaovao amin'ity firenena ity. Tapitra ny fampalalambo voantsika tompoko lasy tompoko vavy tamin'izao hariva izao mankasitraka anona nanaraka izany ny hatramin'ny farany azadiny ny fandarana dinika aorin'izao fampalalambo vao izao nisy olombavambahoaka voafidy tao amin'ny distrika Anjozorobe no vahiny ny fanira zafimanantany ao anatin'izany iresana manokana ihany koa ny trangana fakanakeriny tany amin'iny distrika iny izay kosa metraka ny soavatsara tompoko lasy tompoko vavy.